إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ثم اما بعد، Alatsinainy faha-12 andro Rabia voalohany amin'ny volana arabo tao anatin'ny taonan'ny elefanta, ilay taona naharendrika ny Abrahato amin'ny fanisana manaraka ny masoandro, dia ny taona 571. Teraka tao Makka ilay Mpaminany, ilay indro fo nalefa tety an-tany, ilay iraka farany nalefan'i Allah, dia i Muhammad ibn Abdillah alayhi as-salatu was-salamu min Allah. Ayyuha al-muslimun, ry vahoaka mpino Islamo, izy no Muhammad Zanak'i Abdullah, zanak'i Abdul Muttalib, avy amin'ny foko arabo antsoina hoe Quraysh, izay taranaky ny Mpaminany Ismaïl, zanaky ny Mpaminany Ibrahim, alayhim as-salam. Ny reny niteraka azy dia Aminatu bint Wahb, izay avy amin'ny foko Quraysh ihany koa. Ny taona 571 amin'ny kalandrie gregorianina izy no teraka tao Makka, ilay tanàna misy ny trano masina Kaaba izay naorin'ny Mpaminany Ibrahim niaraka tamin'ny zanany Ismaïl alayhim as-salam. Maty ny rainy raha mbola 3 volana monja no nitondran-dreniny azy, ary teo amin'ny fahenin-taonany izy no maty ihany koa ny reniny. Ny raibeny no nitaiza azy taorian'izany, izay tsy naharitra ela ihany koa fa 2 taona monja dia nindaosin'ny 2 taona monja taorian'ny fahafatesan'ny reniny dia nindaosin'ny fahafatesana ihany koa. Ny rahalahin-drainy, antsoina hoe Abu Talib, no nitaiza azy avy teo. Tamin'izany vaninandro izany, dia nanjaka tanteraka teto an-tany ny aizina sy ny habadoana ary ny fahaverezana, na teo amin'ireo Arabo na tamin'ireo vahoaka hafa. Ireo finoana izay nampidinin'i Allah subhanahu wa ta'ala tamin'ireo Mpaminany tany aloha dia saika efa niharan'ny fanovaovana avokoa. Vitsy dia vitsy ny mbola tavela tamin'ny endriny tena marina sy tena izy, ary vitsy ihany koa ireo mpanaraka izany. Raha tamin'ny faritra Arabo manokana no jerena dia niely-patrana ny fanompoan-tsampy tamin'ny endrika maro samihafa, toy ny fanompoana sarivongana sy ny hazo ary fanompoana masoandro, volana, kintana, sy ny sisa sy ny sisa. Ary anisan'ny niparitaka tamin'ny faritra Arabo sasantsasany ihany koa ny fivavahana kristianina sy ny fivavahan'ireo Jiosy. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: وإن الله نظر إلى أهل الأرض فمقتهم عربهم وعجمهم إلا بقايا من أهل الكتاب. Ary nijery ireo mponina tety an-tany Allah subhanahu wa ta'ala ka tsy nahafaly azy, ka tsy tiany, namparikoriko azy na ny Arabo na ireo tsy Arabo, afa-tsy andiany vitsy tamin'ireo olon'ny boky, araka ny nambaran'ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Tsy tamin'ny lafiny finoana sy fivavahana fotsiny no nisy izany fahaverezana izany fa saika tamin'ny lafim-piainana rehetra mihitsy. Ny vehivavy ohatra tamin'izany dia natao tsinontsinona tanteraka, lovaina toy ny fandovana fananana. Nisy mihitsy aza ireo izay nandevimbelona ny zanany vavy satria noraisin'izy ireo ho henatra lehibe izany hoe teraka vavy izany noho ny filana vatan-dehilahy maro teo amin'ny fiarahamonin'izy ireo. manoloana ireo ady maro samihafa nisy teo amin'izy ireo. Miteny Tompontsika Allah subhanahu wa ta'ala anatin'ny Qur'an mampahatsiaro izany tantara izany. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawm min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Rehefa omena vaovao ny anankiray amin'izy ireo fa hoe teraka vavy ny vadiny, dhalla wajhuhu muswadda, dia manjombona, mivalomainty ny tarehin'izany olona izany ary malahelo mafy izy. Yatawara min al-qawm min su'i ma bushira bih, ary miafina ny vahoaka mihitsy izy mba tsy ho hitan'ireo mpiara-belona satria zavatra anisan'ny ratsy no nandraisany izany zavatra nambara azy izany, ny fahazoany izany zanaka vavy izany, hany ka lasa mieritreritra izy, ho tazomiko ve izany zaza izany, hitaiza izany zaza izany ve za ao anatin'ny fahafaham-baraka tanteraka, sa ho aleviko velona ao anatin'ny tany izany zaza izany, alaa sa'a ma yahkumoun, alaa sa'a ma yahkumoun. Ny fijanganjangana niparitaka, ny fisotroan-toaka efa tsy resahina, ary ny famono ho faty amin'ny tsy misy dikany akory, ka indraindray aza ny fiadiana toerana misy rano dia miteraka ady mandripaka eo amin'ny foko samihafa, ary ny fanaovana ny tsy rariny moa efa tsy lazaina intsony. Izy kosa anefa, Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, efa narovan'i Allah subhanahu wa ta'ala fony fahazazany, ka lavitra azy tanteraka ireo fomba tsy mendrika nisy teo amin'ny vahoakany. Izy tsy mbola niankohoka tamina sampy na niatrika lanonana mikasika ireo sampy na indray mandeha aza tamin'ny fiainany. Tsy mbola nisotro toaka mihitsy ary tsy mba solafaka tamin'ireo karazana rendrarendran'ny tanora maro samihafa. Fa fahendrena sy hatsaran-toetra hatrany no nahafantarana azy teo amin'ny vahoakany. Ny fiantsoana azy moa tamin'izany dia hoe As-Sadiqu Al-Amin, izany hoe ilay marina mahafatoky. Amin'ny maha kamboty azy, Folaka andry niankinana fony mbola tsy teraka akory, dia niezaka hatrany izy tamin'ny fiainany ary nanampy ny rahalahin-drainy tamin'ny fivelomana. Ity farany rahateo tsy olona mpanankarena fa olona sahirana. 12 taona monja izy dia efa niaraka taminy nandeha nivarotra tany amin'ny tanàna Sham ary tamin'ny fahatanorany dia fiambenana ondry ho an'olona tao Makka sy varotra no antom-pivelomany, ary tsy nisy Mpaminany ka tsy niandry izany ondry izany araka ny nambaran'ny Mpaminantsika sallallahu alaihi wa sallam, Qal, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'a al-ghanam faqala ashabuh wa ant faqala faqala na'am kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makkah. Tamin'ny faha-25 taonany dia nanambady vehivavy antsoina hoe Khadija izy radiyallahu anha, vehivavy izay fantatra tamin'ny hatsaran-toetrany sy ny fahamendrehany tao Makka. Niteraka enina izy ireo, Al-Qasim izay fiantsoana azy rahateo Abul Qasim, Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum, Fatima ary Abdullah. Raim-pianakaviana be fitiavana sy fatra mpikarakara ny vady aman-janany izy ary manampy ny ankohonany ao anatin'ny tokantranony. Rehefa akaiky ny ho feno 40 taona izy dia nanomboka niseho taminy ireo karazana famantarana maro samihafa izay fambara ny amin'ny ny hahalasany ho mpaminany, toy ny fahitany nofy izay tanteraka avokoa sy ny fiarahabany vato azy sy ny sisa sy ny sisa. Ary lasa tia mitoka-monina andro maromaro izy, misaintsaina sy manompo an'i Allah subhanahu wa ta'ala, ka tao amin'ny lava-bato iray antsoina hoe Hira no fanaovany izany mandritra ny volana Ramadany. Ary teo amin'ny faha-40 taonany dia nalefan'i Allah Allah subhanahu wa ta'ala taminy Anjely Jibril alayhi salam namaky taminy ireo fanambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala voalohany, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Vakio amin'ny anaran'ny Tomponao ilay Nahary, Nahary ny olombelona avy tamin'ny vaingan-drà. Vakio, fa ny Tomponao no feno hasoavana indrindra, izay nampianatra, nampianatra ny fanoratana amin'ny alalan'ny penina. nampianatra ny olombelona ny zavatra tsy fantany. Raiki-tahotra izy tamin'ny nandraisany izany fanambarana voalohany izany. Saingy vantany vao naheno ny zava-niseho, ny vady andefimandriny dia nino ary nanohana azy feno ary nampitony azy fa tsy ho zavatra ratsy velively izany fa fahasoavana lehibe ho azy satria fantatr'i Khadija radiyallahu anha ny fahamendrehany sy ny hatsaran-toetran'ny Mpaminany Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam ka hoy indrindra izy taminy manao hoe, Kalla abshir fa wallahi la yukhzika Allahu abada innaka latasilu ar-rahim wa tasduqu al-hadith wa tahmilu al-kal wa taqri ad-dayf wa tu'inu ala nawa'ib al-haqq. Tsia nambarany, mifanta amin'i Allah subhanahu wa ta'ala nambarany izao fa Izy dia tsy hanao ratsy anao velively, satria ianao, ianao dia olona mifandray tsara amin'ny havana, manatontosa ny adidinao amin'ny vady aman-janakao, manome ny tsy manana, manao tsara amin'ny vahiny, manampy an'izay tra-pahoriana sy miaro an'izay niharan'ny tsy rariny amin'ny fiarovany ny zony. Niato andro andro maromaro, niato andro vitsivitsy taorian'izany ny fanambarana, ka rehefa tony tanteraka tamin'ny tahotra ny fony, ary lasa nangetaheta mafy izany fanambarana izany indray, dia nidina taminy ny hafatra lehibe avy tamin'ny Tompo Allah subhanahu wa ta'ala, maniraka azy hiantso ny olona hanokana ny fanompoana ho Azy irery ihany sy hampitandrina azy ireo amin'ny fanompoan-tsampy sy fanompoana zavatra hafa ankoatra Azy, Ya ayyuhal muddaththir, qum fa'andhir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, war-rujza fahjur, wa la tamnun tastakthir, wa li rabbika fasbir. Nijoro avy hatrany izy, nanatanteraka izany sy niantso ny olona, ka nisy ireo izay nino sy nanaraka azy amin'ny voalohany tamin'izany dia ny vady andefimandriny Khadija radiyallahu anha sy ny namany akaiky Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ary ny zanaka rahalahin-drainy Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Fa ny ankamaroany tamin'ireo vahoakany kosa namazivazy, nampandainga, nanaratsy ary nanohitra sy nanenjika azy. Mbetika lazain'izy ireo fa adala izy, mbetika lazaina fa mpimasy sy mpanao mazia. Wa ajibu an ja'ahum mundhirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Ny Qur'an indray dia nolazain'izy ireo fa lovantsofina sy angano fahiny. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. Tsy vitan'ireo fanenjehana am-bava fotsiny ihany, fa teo ihany koa ireo fampijaliana maro samihafa izay natao azy, nokapohina, noratraina, notondrahana tavonin-drameva ny lamosiny teo am-panaovana soujud, eo am-piankohofana mivavaka. Nofenoina tsilo ny varavaran-tranony sy ny lalana fandalovany, saingy tsy nisy nampihemotra azy izany rehetra izany. Notorahana vato izy indray andro, hany ka kotsan'ny rà hatrany am-paladiany, saingy tsy nahakivy azy izany, saingy tsy nahakivy azy izany, ary tsy nanozona azy ireo akory izy, Fa vavaka sy doa tsara no nataony ho azy ireo, ary niteny izy, Bal arju an yukhrij Allahu min aslabihim. Man ya'budu Allah la yushriku bihi shay'a, Izaho nambarany dia manantena fa Allah subhanahu wa ta'ala mbola hamoaka taranaka avy amin'izy ireo izay manompo an'i Allah no tsy manakambana zavatra hafa Aminy. Nanaovana antsonjay hatramin'ireo fianakaviany izay niaro azy, toy ny rahalahin-drainy Abu Talib, Eny fa natao fahirano mihitsy aza izy ireo tao anatin'ny 3 taona ka nisy fotoana aza tsy nisy afa-tsy ravin-kazo sisa no sakafo nohanin'izy ireo. Nataon'izy ireo avokoa ny tetika rehetra mba hampihemotra azy ka ankoatra ireo fampijaliana sy fanenjehana maro samihafa dia notambazan'izy ireo ihany koa izy hoe hanangonana vola aman-karena raha vola no ilaina, na omena izay vehivavy tiany raha izany no tadiaviny, na omena voninahitra ambony indrindra, eny fa na dia atao mpanjaka mihitsy aza raha izany no iriny. Mba handresena lahatra azy tsy hanohy ny asa fampielezana izay nataony. Tsy nisy nandaitra taminy anefa izany rehetra izany, ka rehefa tsy leon'izy ireo notambazana izy, dia nihamafy indray ny fandrahonana sy ny fampihorohoroana ary ny fampijaliana, fa tsy nampihozongozona azy hatramin'ny farany ihany koa izany rehetra izany. Ary ny tantara. dia mirakitra ny teny miezinezina izay nataony tamin'ny rahalahin-drainy Abu Talib rehefa niangavy azy tsy hanao asa fampielezana intsony ity farany noho ny fandrahorana sy fampitandremana mafy nataon'ireo vahoaka Quraish taminy, dia niteny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam taminy manao hoe, Ya Ammah, Ya Ammah, wallahi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr hatta yudhhirahu Allah aw ahlika fihi ma taraktuh. Ya Ammah, ô ry rahalahin-draiko, na dia apetrak'izy ireo eo ankavanako aza ny masoandro, ary ankaviako ny volana, mba hamelako izao zavatra izao, dia tsy hamela izany velively aho, raha tsy efa asehon'i Allah hisongadina izany, ataon'i Allah mandresy izany, na koa tonga amiko ny fahafatesana. Nenjehina sy nampijaliana ihany koa ireo mpanara-dia azy, hany ka voatery nitsoa-ponenana sy nifindra monina nankany Habasha, Abyssinie, ny sasany tamin'izy ireo, ary anisan'izany ny zanany vavy Ruqayya niaraka tamin'ny vadiny Uthman ibn Affan radiyallahu anhuma. Nihahenjana sy nihamafy hatrany anefa izany fanenjehana sy fangejana izany. Sady arakaraka ny fitombon'ireo mpanara-dia azy aza no vao mainka nampitombo ny herisetra natao azy ireo, mba hampiverin-dalana azy ireo hiala amin'ilay finoana, saingy tsy nampihemotra azy ireo velively izany. Bilal, radiyallahu anhu, izay nampijalian'i Umayyah ibn Khalaf amin'ny andro atoandro mafana be, no ampatoriana amin'ny tany, ametrahana vato mavesatra eo amin'ny tratrany, ary miteny aminy Umayya hoe, La tazalu hakadha hatta tamut, aw takfura bi Muhammadin wa ta'buda al-Lata wal-Uzza. Nambaran'i Umayya taminy, Tsy hitsahatra hatao an'izao ianao jusqu'à ny fahafatesana ho tonga aminao, na ianao mikomy an'i Muhammad, ary manompo an'i Al-Lata wal-Uzza, wa Bilalun fi dhalika al-bala wal-karb ash-shadid, Bilal kosa, radiyallahu anhu, ao anatin'izany fotoan-tsarotra lehibe izany, izy tsy mitsahatra mamerina miteny hoe, Ahadun ahad, ahadun ahad, Ilay tokana, ilay tokana, izany hoe izy dia hanompo an'i Allah subhanahu wa ta'ala, ilay tokana hatrany. Nisy mihitsy aza tamin'ireo mpanara-dia ny Mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam no novonoina ho faty tamin'izany fotoana izany, rehefa nandà hatramin'ny farany izy ireo tsy hanompo ireo sampin'izy ireo, tahaka an'i Sumayya sy Yasir, ray aman-drenin'i Ammar radiyallahu anhum ajma'in. Ary Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam dia nankahery hatrany ireo mpanara-dia azy tamin'izany rehetra izany, niteny izy mantsy ny fianakavian'i Yasir manao hoe, Sabran ala Yasir, sabran ala Yasir, fa inna maw'idakumul jannah, miareta, miareta ry fianakavian'i Yasir. Fa tena marina, ny fotoanareo dia any amin'ny paradisa, ny fotoana hitambaranareo dia any amin'ny paradisa. 13 taona ny Mpaminanintsika Mohammadun sallallahu alaihi wa sallam no nanao ny fampielezana ny finoana Islamo tao Makka, niaritra ny mangidy rehetra avy tamin'ny vahoakany. Taorian'izany dia nahazo baiko izy hifindra monina miaraka amin'ireo mpino ho any amin'ny tanàna iray antsoina hoe Yathrib izay lasa Madina taty aoriana. Rehefa nisy andian'olona maromaro nanaraka ny finoana islamo avy tamin'io tanàna io ary nanome toky an'i Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam izy ireo fa hankatò azy feno ary vonona hanao takalo ny ainy izy ireo hanao takalo ny ainy izy ireo mihitsy amin'ny fiarovana azy. Natao hazalambo ny Mpaminantsika sallallahu alaihi wa sallam sy ny mpiara-dia taminy tamin'io fifindra-monina io dia tsy iza fa i Abou Bakr as-Siddiq. Ary nataon'izy ireo ny tetika rehetra hamonoana azy, saingy narovan'i Allah subhanahu wa ta'ala hatrany izy, Illa tansuruh faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnayni idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Vantany vao tonga tao Madina izy dia nanorina ny Masjid izay nahafahan'ireo mpino Islamo nivavaka an-kalalahana ary nampifamatotra ara-pirahalahiana ireo mpino Islamo mpifindra monina avy tany Makka tamin'ireo mpino tompon-tanàna tao Madina ka nametraka azy ireo ho vahoaka iray ihany ary nanafoana tanteraka ny fanavakavahana na ara-bolon-koditra. na ara-pirazanana na ara-piaviana, izay tena anisan'ny nanjaka tokoa teo amin'izy ireo talohan'ny fahatongavan'ny finoana islamo. Izany fampirahalahiana izany dia nampanjaka feno ny fifankatiavana sy ny fifanampiana teo amin'ireo mpino islamo. Miteny Tompontsika Allah subhanahu wa ta'ala mampahatsiaro indrindra izany fahasoavana lehibe nomeny azy ireo izany, Wadhkuru ni'matallahi 'alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum 'ala shafa hufratin minan nar fa'anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Ary tsy nijanona tamin'ireo vahoaka mpino islamo ihany izany fandrindrana nataon'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam teo amin'ny fiaraha-monina izany, fa izany dia nipaka hatramin'ireo vahoaka jiosy nonina sy nipetraka tao Madina ihany koa, satria nanao fifanekena sy fifanarahana niaraka tamin'izy ireo izy, izay namaritra ny zo sy ny adidin'ny tsirairay eo amin'ny fiaraha-monina ary niantoka feno ny fahalalahana ara-pinoana sy ny fifanampian'ny mpiara-belona lavitra ny fanilikilihana. Taorian'ny fifindra-monina nankany Madina dia nahazo vahana tsikelikely ny finoana islamo, niha-natanjaka ary tsy nitsahatra nitombo ireo mpanaraka azy. Ka na teo aza ireo fanafihana nataon'ireo mpanompo sampy avy tany Makka ny tanàna Madina dia azon'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam ny tanàna Makka 8 taona monja taorian'ny fifindra-monina, tam-pilaminana tanteraka, tsy nilàna fifandonana mahery vaika akory. Raha ny fampijaliana nataon'ireo mpanompo sampy tao Makka azy sy ireo mpanara-dia azy no jerena, dia tsy ho nisy angamba na sakaiza na fahavalo afaka ny hanome tsiny an'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam raha raha nanao valifaty mavaivay tamin'izy ireo izy, saingy akory anefa ny hagagana fa tsy namaly faty azy ireo izy ary tsy namaly ny ratsy nataon'izy ireo azy fa ny hany mba zavatra nolazainy tamin'izy ireo rehefa nanatrika azy tamim-pahatahorana sy faharesena ary fahalemena tanteraka ireto farany dia niteny tamin'izy ireo izy hoe, Idhhabu fa antum at-tulaqa, mandehana fa malalaka ianareo, mandehana fa malalaka ianareo. Miteny tokoa Tompontsika Allah subhanahu wa ta'ala ao anatin'ny Qur'an mikasika ny Mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam, Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ary tsy nandefa anao izahay afa-tsy ho famindrampo ho an'izao tontolo izao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أيها المسلمون Ry vahoaka mpino Islamo, nipaka tamin'ny fon'ireo vahoaka tao Makka izany fihetsika nataon'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam izany, ka niditra sesehena izy ireo nanaraka ny finoana Islamo, ary torak'izany ihany koa ireo foko arabo maro samihafa. Niverina tao Makka Mpaminantsika Mohammadun sallallahu alaihi wa sallam 2 taona taorian'izany fotoana izany, nanatanteraka ny Hajj, ny fivahiniana masina, izay fototra fahadimy amin'ireo fototra iorenan'ny finoana Islamo. Ary vahoaka mpino maherin'ny 100 no niaraka taminy nanatanteraka izany Hajj izany. Tamin'izany no nametrahany hafatra faramparany ho an'ny vahoaka mpino islamo tamin'ilay khutba mafonja izay nataony, khutba fanaovam-beloma, khutbatul wadaa, ka nanamafisany ireo teboka lehibe amin'ny finoana islamo, ary nandritra izany indrindra no nidina taminy ny tenin'ny Tompontsika Allah subhanahu wa ta'ala hoe, Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, Androany dia nofenoiko tanteraka ho lavorary ny finoanareo, ary nataoko feno tanteraka aminareo ny fahasoavako, ary ankasitrahako ho finoana ho anareo ny Islamo. Volana vitsy taorian'io fivahiniana masina tany Makka io izy nindaosin'ny fahafatesana tao Madina. tamin'ny alatsinainy faha-12 ny volana Rabi'ul Awwal taona faha-11 Hijriya, izany hoe taona 632 amin'ny kalandrie gregoriana, raha avy nivahiny teto an-tany 63 taona ny Mpaminany malalantsika Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Tsy mbola nisy fahoriana lehibe mihoatra izany tamin'ny tamin'ny vahoaka mpino Islamo. Tsy mbola nisy fahoriana lehibe mihoatra izany fahafatesan'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam izany tamin'ny vahoaka mpino Islamo. Nanjombona tanteraka ny tanànan'i Madina. Ma ru'iya yawmun akthara bakiyan min dhalika al-yawm. Tsy mbola nisy andro nahitana olona nitomany maro indrindra nihoatra izany andro izany tamin'ny fahafatesan'ny Mpaminantsika sallallahu alaihi wa sallam. يقول أنس بن مالك رضي الله عنه لما كان اليوم الذي دخل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أضاع منها كل شيء فلما كان اليوم الذي مات فيه أظلم منها كل شيء. Miteny Anas ibn Malik radiyallahu anhu tamin'ny andro nambarany izay nidiran'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam ny tanànan'i Madina dia nazava namirapiratra avokoa ny zavatra rehetra tamin'izany tanàna izany. Ary tamin'izany andro nahafatesan'ny Mpaminany izany kosa dia nanjombona tanteraka ny zavatra rehetra tao Madina. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Tsy tonga tamin'ny Mpaminantsika Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam anefa izany fahafatesana izany raha tsy efa voampitany avokoa ny hafatra rehetra izay nampitondrain'i Allah subhanahu wa ta'ala azy dia ny finoana Islamo ary vavolombelona tanteraka tamin'izany ireo mpanara-dia azy ary nanamafy izany indrindra rehefa nanontaniany izy ireo hoe Allahumma hal ballaght moa ve efa nampitaiko dia niteny izy ireo hoe na'am. Ka izay zavatra rehetra mahasoa ny olombelona na koa mitondra ratsy amin'izy ireo dia efa nambaran'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam antsika avokoa, manomboka amin'ny lehibe indrindra ka hatramin'izay hatramin'izay kely indrindra. Ny zavatra tsara sy lehibe indrindra nampianariny sy nanirahany antsika olombelona dia ny fanokanana ny fanompoana ho an'i Allah subhanahu wa ta'ala ilay Tompon'izao tontolo izao. Ary ny zavatra lehibe indrindra nandrarany ny olombelona dia ny fanakambanana zavatra hafa amin'i Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny fanompoana Azy. Ayyuha al-muslimun, ry vahoaka mpino Islamo, hadha nabiyyukum Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, izany ny mpaminantsika Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, Ta'allamu min siratihi ma yu'inukum 'ala al-iqtida'i bihi wat-tamassuki bi hadyihi. Aoka isika tsirairay avy hianatra ny tantaran'ny Mpaminantsika sallallahu alaihi wa sallam, hanatsoaka avy amin'izany ireo zavatra rehetra izay manampy antsika amin'ny fakana tahaka ny Mpaminantsika sallallahu alaihi wa sallam sy amin'ny fanarahana ny sori-dalany. Ittabi'uhu wa la tabtadi'u. Arahonareo ny lalana izay nosoritany. Fa aza mamorona lalana hafa. Ati'uuhu wa la tukhalifuuh, ankatoavinareo Mpaminantsika sallallahu alaihi wa sallam ary aza mandika ny fampianarany ianareo. Ayyuhal muslimun, ry vahoaka mpino Islamo, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha, ny finoana dia fananarana, ny finoana dia fananarana am-po madio, ary eto no itondrana izany fananarana izany avy amin'ny fo madio, ry vahoaka mpino Islamo. Mpaminany malalantsika Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam tsy namela zavatra izay mampanakaiky antsika amin'ny Tompontsika Allah subhanahu wa ta'ala afa-tsy hoe efa nampianariny antsika avokoa izany. Ka aza manatanteraka zavatra ianao ry rahalahy, ry ray aman-dreny, ry anabavy ato anatin'ny finoana Islamo afa-tsy zavatra nampianarin'ny Mpaminantsika sallallahu alaihi wa sallam. Ary ny tena porofon'ny fitiavanao Azy dia ny fanarahanao ny fampianarany, ny fankatoavanao Azy, eny fa izany aza no porofon'ny fitiavanao an'i Allah subhanahu wa ta'ala mihitsy, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah, teneno hoe, raha toa ka ianareo tena hoe mitia an'i Allah marina, fattabi'uni, arahonareo Izaho, yuhbibkumullah, dia ho tian'i Allah subhanahu wa ta'ala ianareo. Tandremo! Tandremo ny fanaovana ezaka, izay nanaovanao ezaka maro ohatra tety an-tany, tonga amin'ny andro farany nefa ianao hanenina manoloana izany satria tsy misy valisoa ho azonao akory eo anatrehan'i Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. ثم صلوا وسلموا على البشير النذير والسراج المنير فقد امركم الله بذلك في كتابه قائلا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ارض عن الاربعه الخلفاء الائمه الحنفاء ابي بكر الصديق وعمر الفاروق وأبي وعثمان ذي النورين وأبي السبطين علي وعن سائر صحابة رسولك صلى الله عليه وسلم وعنا معهم بمنك وكرمك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين اللهم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين يا رب العالمين اللهم ارزقنا حبك اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك اللهم اللهم إنا نحب نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم فنسألك اللهم أن تحشرنا في زمرته اللهم احشرنا في زمرته اللهم أوردنا حوضه واسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.